Ranomasom-pitia. Ranomasom-pitia. Nosoratan'i Tojo Raymond. Ireto avy no hamelona ny tantara. Ralala, Eric Rovaniaina, miaraka amin'i. Lily, Sofaniry ary Finadia. Mandray feo. Mika. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Lily. Mandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA. Aiza koa raha ny rano zao mbola tsy miditra ny trano ihany. Eny e, fa ariana any amin'ny sipa André angambany izy. Mampijaly loatra iny tovovavy iny. Maninona koa nefa no mbola tia azy ihany e? Efa fantatr'izao anefa ny ditrany. Firy loatra moa izay bandy hitako miaraka aminy izay? Efa impiry koa izy no nilaza fa tsy tia ahy? Ze tia marina adala. Amira, tonga ihany ianao. Za zao vao efa nisaina mihitsy hoe misy mahazo anao angambany any. Neninao koa ao ambony ao efa mitaintaina be mihitsy. Fa maninona ato aminay amin'ity andro alina ity moa ianao, han? Amira, sao dia mba za kosa no tokony hanontany anao hoe fa taiza ianao? Inona moa no tokony hidiranao amin'izany? Olo tiako anie ianao Amira e! Olo tiana hono. Mampime be tsy MDR. Amira! Aa, ary may fa za mikasikasika ka! Mampijaly loatra ianao Amira a! Nenao tsinona adalanako. Efa ampiry moa za zay niteny taminao hoe tsy tia anao, han? Ianao nefa mbola misisika ohatran'ireny parasy l'Afrique ireny ihany. Tsy mino aho Mira a! Tsy mino aho hoe tsy tia ahy ianao. Misy zavatra nataoko taminao ka tsy zakanao angamba no anton'izao. Antony inona? Antony tsy itiavako anao ve? Ie, raha tsy tia ahy ianao tsy niaraka tamiko. Raha tsy tia ahy koa ianao tsy nitondra taty aminareo. Diso hevitra anefa ianao. Tsoriko aminao tsara fa tsy fitiavana mihitsy ny niarahako taminao fa fitserana. Andray! Izany e! Ary matoa koa aho nitondra anao taty aminay a, dia noho ny fanafenako ny ditrako tamin'ireo ray aman-dreniko. Saingy leo ary tsiry a! Leo ny sarotsarotra ity miaraka aminao aho. 98 Za nefa tsy tia anao 4. akory. Eny fa na dia ohatran'ny sila koa aza. Tsy genre-na bandy tiako ianao ry tsiry a! Za tsy mila lehilahy mahantra sy sahirana ara-pivelomana ohatranareo. Mahantra loatra ka vao mainka mahabe fahantrana. Mandratra ny foko loatra izany fanambanin-dry ahy izany Amira a! Ka izany tsinona ny marinako. Ianao ve dia tsy mba gaga hoe avy aiza avy itony fitafiana anaovako itony? Tsy mba mametra-panontaniana koa ve ianao hoe iza no mividy ny finday sy fitafiana ho ahy? Bandy manam-bola sy manan-katao no ilaiko. Mazava aminao izay? Tsy ho toy izao foana ange ny fiainako Amira e! Ezaka akia! Mino aho fa tsy maintsy tafita ny iray andro any. Amin'ity asana re severa. Za anie Amira mbola hanohy fianarana e! Rehefa vita soamatsara ny fianarako dia... Dia maninona? Dia ho tafita ve? Mihevitra ve ianao fa ho lasa lavitra ny fianarana? Sarotra inoana izany an! Nofinofy tsy ho tanteraka ny anao Ratsiry ô! Mba tsy hilazako hoe na haniry nify aza ny akoho. Sady za koa rangahy tsy miandry bandy voaezaka amin'ny fiainana izany a! Bandy efa manana anton'asa tsara no tiako iarahana. Ohatran'ilay miaraka amiko amin'izao. Jereo ange ny finday novidiany ho ahy e! Raitra dia raitra. Tsy latsaky ny 3 millions ny vidin'ity. Reto fitafiana sy firavaka ireto koa izao vao novidianay roa androany. Aman'hetsiny maro ny vidin'ireto an! Ianao ve dia mihevitra fa hahatsindry azy an? Atakalonao an'izany ala manam-bola izany ve izany an? Ieko. Amira a! Inona? Za anie ka tena tia e! Tena tia an-dry ahy. Miangavy moa e! Fa le mahantra velona ity ve tsy mahazo resaka sa ahoana e? Sa averiny impiry amin'ity hoe tsy tia an'ity aho? Mahalala tsy tiana ry anona. Dia ahoana izany no fiarahantsika hatramin'izay? Ny an'i lol. Hatreo ny volon'i Dora. Mba omeo chance akia Mira. Non, tsy misy dernière chance. Ary manafatra anao tsara ry Tsiry an. Tsy ilaiko intsony ianao mankaty aminay mandrakizay. Ah, ary lasa amin'izay ianao mandeha any sao midina eo dadanay ka. Kay, maninona no dia atosika mafy ohatr'izany e? Andriamanitro, nahoana loatra e? Nahoana no tena avelanao ho zom-pahoriana toy izao aho? An? Manina koa anefa ny tia an'iny e? Manina sarotra amiko manadino azy? Amira, tiako ianao e! Tena tiako loatra ianao. Allô? Ie, efa miandry eto aho. Haingana ianao ka! Oay! Tsy i Antsa ve itsy tovovavy mipetraka eo ambony seza eo amin'ny fiantsonan'ny fiara itsy? Ie, tena izy mihitsy io. Aa, aleo atony iny ka. Variana mihitsy ndry izany ry Anja a! Oay ry Tony e! Amira! Manahoana kia? Tena saiky tsy fantatro mihitsy ity. Salut kia! Tiako ary lasa niova beko. Sy efa dimy taona be zao kosa ve ki dia tsy hiova? Nahazo aina be mihitsy ne kala ratsy ity e. Any, tsara spense e. Gaga indry efa manambady. Kiratsiana ry kalako. Tsy mahamaika akia izany ah. Aleo aloha manararaotra manao fiainana tsara vao miroso amin'izany. Dia manao inona izany ndry ka? Mamerina manala baka indray kia. Fandroany amin'ity izao fa tsy hay indray izay ho fipoakany e. Courage akia. Dia mbola amin'ilay sekoly nianarantsika iny ihany izany ndry no mianatra? Loza anie ry ty fa voaroaka tao za tamin'ny troisième e. Tratran'ny tale an'ny sekoly niaraka tamin'ilay prof de maths ny troisième iny. Ataovy sérieux koa ry kala. Tena sérieux ne kia izany e. Fa maninona eto marina aloha ndry ity e? Manao fotoana amin'ny olona? Ieny akia, miandry an'i Toavina aho io. Saro-pisainana ny ndry. Tia mihitsy izy ity manantona ity. Izy akia no toavina ry Amira a! Izy no olo-tiako. Dia izy indray lesy no Amira a, meilleur amie-ako tany am-pianarana. Fa mahafantatra an'i Amira? Za koa faly mahafantatra anao. Ah, ndeha angamba aloha zay Amira fa somary maimaika kely e. Aleo kosa aloha mba alaiko ny numan'i Anja vao mandeha nareo e. Toavina. Ha! Bogosy rangahy zany rabandy a. Sady bikana no tsara tarehy. Izy rahateo koa ohatran'ny manana endrika karana izany. Dray, babo ny hatsaran'i Toavina a. Tsy vitan'izay ihany fa zanaka mpanana koa lery. Amin'ilay ilavako azy mihitsy. Tsy maintsy ataoko rangahy izay ahazahoana an'i Toavina. Elako tsiny akia ry Anja a. Na dia namako akaiky azy ndry dia tsy ahoako satria tiako loatra Toavina. Tena hasambarako raha fantatro ihany zao. Tsy fantatro fa inona lesy? Ny eto anilan-dry mandrakariva akia fa isaorako aloha ny ao ambony nanome an-dry e. Sady tsara tarehy no hendry. Izany ve? Eny ry malalako a. Ndry no hasambarako. Misaotra lesy a. Ah, i Anja. Ianao ange no nanova ahy e. Nanana ny ditrako aho taloha. Nisotro toaka, mpamonjy alim-pandihizana, nivoka rongony sy ny sisa. Ndry ihany akia i Anja. Ndry irery no mba natahorako sy nihainoako teny. Noho ny fananaran-dry ahy dia lasa. Dia lasa hendry ve? Ie, lasa hendry be. Tandremo ary sao eto imasoko fotsiny mody hendry an! Tsy rehefa imasonao ihany fa n'aiza n'aiza e. Tsy hain-dry moa hoe maninona ndry no tian'i Nenibe e? Hum, tsy fantatro. Ndry hono no hany tokana nanova ahy. Misaotra azy ary e. Mahafinaritra kely ky ny fitsikin-dry ry Anja. Izany ve? Ie, vao mainka mandravaka ny tarehin-dry tsy misy pentina. Misaotra lesy a. Tena tiako ange ndry Anja e. Za koa ne tena tia be an'lah e. Fa toavina ô. Hmm? Jeren'lah ne retsy lolo retsy e. Mahafinaritra kely e. Eny marina akia. Reny anankiroa mifanenjika ireny izao mifankatia ohatrantsika sy ianao e. Ie. Inona avy moa izany izao ny anaran'ireny lolo ireny? Tsy haiko an. Lolo mba fantatro izao an. Lolom-boasary, lolom-paty. Fa ialahy ve aloha tia lolo e? Mazava ho azy akia. Tiako ny zavaboary. Ka inona ary no tokony hataon'lah aminy raha tian'lah izy e? Ah, inona re izany e? Ay, hitako. Arovako izy. Ary ialahy efa nandray lolo? Tsia, fanontaniana koa re izany e. Tamin'ny mbola kely aho akia no efa nandray a. Dia maninona ny lokony ary? Simba akia, lasa ratsy. Toy ny lolo resy ny vehivavy ry Toavina. Raha vao kasihana na raisina dia miova loko. Simba sady tsy misy azo atao aminy intsony. Ary tsy misy voninkazo nitazana ka tsy halazo koa nge lesy e. Avelao ny lolo mba hanidina ho ravaky ny zavaboary e. Aza samborina izy mba hahafinaritra anao foana ny mitazona sy mijery azy. Fa raha tena tianao aho dia arovy ohatry ny lolo. Dia hajao ny fahadiovako. Ody ô! Ody ô! Mahatory maraina koa ry Amira zany ka. Ody ry Amira! Izaho koa ary samy mandondona fo maraina izany. Mahakanjo. Ody ô! Ho avy e! Chut! Hay ve ka ty manelingelina vao maraina aty aminay e? Tsy efa nandrara an'ity moa aho. Sa inona mihitsy tadiavin'ity? I Amira! Mbay ka! Efa teneniny foana itony tsy hikasikasika. F'inona anefa no tena tondian'ity e? Ary inona koa iny zavatra hoentin'ity anaty harona iny? Novidiako anao ry eo. Aiza anie mba asiako maso izany zavatra novidian'i Anna ho ahy izany? Ty ary e! Aiza? Dia ty koa misy chocolat nentiko ho anao. Ohatray, ataoko inona koa chocolat? Koa raha tsy zazakely ary Anna ka tambatambazana amin'izany chocolat izany ko. Hum, ary aleo amin'izay hono mba jerena izany mba zavatra ato anaty harona hoe e. Dry, inona izao mampivanitika anao? Akanjona tambanivohitra ireo ry Anna ataoko inona? Aiza kosa re ny dia hoe akanjona ambanivohitra? Vola nangoniko nandritra ny iray volana ange no nividanako an'ireo e. Aa, tsy mila an'ireny aho fa ndana omeo an'ny reninao any ambanivohitra e. Radio Izy izao no tsara manao Fanambarana, an'ireo. 98 teboka 4. Ho eto an'ity ary rehefa tsy tian-dry e. Ary ndana amin'izay mandeha any ka. Dia tsy misy tohiny intsony izany ny amintsika Ramira a? O ry Tsiry a! Efa impiry azavaina amin'ity mihitsy ry anona izany a! Averiko ihany fa za tsy tia an'ity intsony! Ary za tsy miaraka amin'ny olona mavao akanjo tsy manan-kohanina toa an'i anona. Aa, ary lasa amin'izay mandeha any ka! Allez! Kay! Nahatosomy mafy aho dia nianjera. Maratra kely mihitsy ny kohako marina. Sa marina tokoa ny tsy mahalala tsy tiana e. Adalana ny ara mbola haka aty ihany aho. Aleo hangoniko ireto zavatra novidiako azo naparitana ireto fa tsy alevako any any am-pavoko any ambanivohitra ireto. Hiezaka mafy amin'ny fianarana aho mba tsy ho ataon'ny olona ohatran'izao intsony mihitsy. Mandrosoa akia! Ohatr'izao ny ato aminay e! Waouh! Milay be ry kala ato aminareo a! Hum, dia aiza ny efitrano-dry? Any ambony any. Ndao tsika hiakatra e! Ndao ary e! Ianja! Ianja! Ndeha ho aiza nareo reny e? Hay ve ka ato neny e! Izy ky ny neninay a! Dia izy indray neny ny namako a! Hum, manao ahoana nenin'i Ianja? Mba valio koa ry neny a! Manahoana? Zay aloha fa andeha ho any ambony zay. Ndao ky ry Amira a! Ohatry ny hafahafa be ky ny neninareo a! Shh, neny ve ky hahagaga. Raha ny tiany ary nge ky dia tsy hanana namana mihitsy aho e! Fa aza miraharaha an'izany ky a! Ato ky ny efitranoko a! Tena milay ky a! Andray reto kapa sy kiraron-dry! Ohatr'inona akia ny vidin'ity tenisy milay be ity? Oay e! Sady vaovao izany an! Tsy tadidiko intsony akia ny vidin'iny a! Somary lafolafo aloha ny fividianana taovina an'iny e! Hum! Ary aiza ny fitoeran'akanjon-dry? Sa ve tsy mahalala fomba? Shh, nga moa maninona izany e? Ndry ne namako e! Reo kia. Waouh, tsara be daholo. Andray e! Toavina akia no mividy ny ankamaroan'ireo a. Tena tia an-dry kia Toavina. Hajao tsara izy. Izy loha akia tena tia anà. Fa ny neniny koa ange kia tia ahy be e. Izy koa mividy zavatra matetika ho anà. Hum, mifandray be izany ry sy neniny. Ie, ohatran'ny hoe za ndraiky izy zanany a. Izany ve? Raha ny marina koa akia laha toa ka ny Toavina. Hum. Somary nadiditra izy taloha dia hatramin'ny niarahanay dia niova izy. Izay angamba no tena itiavany anà. Sambatra akia ndry nahazo an'i Toavina. Ry zareo ireny izao tena mpanana be e! Oadray ndry nga ahoana? Mpanefoefo be mihitsy ireny. Ny rainy hozy izy ndry an, PDG ana orinasa. Ary miparitaka manerana ny nosy mihitsy ny orinasan-dry zareo. Ny neniny indray an, mpitsara. Ny fianakavian-dry zareo izany moa dia mpanan-karena sy olona ambony daholo e. Io fa miantso ny ndry. Allo lesy Toavina. Ianja. Ahoana ry neny? Manana programa angaha ndry androany? Ie, haka diplôme certifié eny Ankatso aho. Ndry s'iza akia? Za rery ka. Tsy hiaraka amin-dry ihany izany ilay karivavy iny e? Karivavy iza koa izany ry neny? Ilay naman-dry Jejo ratsy iny e! Za aloha dia miteny tsara an-dry ry Anja, raha tian-dry hikorotana ny fiarahanareo sy Toavina dia miaraha amin'iny ihany. Fa Amira ve izany tenenin'i Neny amiko izany e? Ie, izy indrindra! Aza matokitoky naman'izany ky ndry a! Indrindra indrindra fa iny Amira Amira iny. Tsy mahamenatra an'iny mihitsy ange ky ny hamadika an-dry ry Anja e! Aza mampihomehy re ry Neny a! Namako akaiky ny Amira e! Tsy mino aho hoe Amira ve dia hahavita an'izany. Mananatra an-dry ihany hoa za. Ndry mantsy dia matokitoky namana loatra izay. Aza matahotra ianao ry Neny a! Tsy mamadika anà izany raha i Amira. Aleo aloha za handeha amin'izay ka. Tsy tiako koa ilay tratry ny embouteillage eo. Sady ilay misisika bus makeny Ankatso koa mahakambo ka. Ah, omako mankila ary le saran'alantsika azafady e. Dia mba atao madinidinika kely raha mba misy azafady ô. Andriamanitra ô! Fa aiza ny portefeuille-ko? Dia aiza koa ny findaiko? Ah, ndray re! Tena tataka be ny poketrako. Ary notatahan'ilay mpangaro-paosy mihitsy anie izy izany e. Tena lasan'ilay tsy vanona ireny any daholo ny findaiko sy ny portefeuille. Ah, fa misy inona ry sia? Jereo anie ny poketrako e! Notatahan'ny mpangaro-paosy. Izany ve? Dia nisy zavatra lasany? Ny portefeuille-ko sy ny findaiko. Oh, mahafalahelo sia. Vetivety aloha fa hanangona frais a. Firy ianao ty azafady ry zoky? Raiso tapany e! Ny amin'ny manaraka ary e! Miala fily le 2000, dimy e! Lasa any ty a! Menatra an'se aho izao. Tena tsy manana frais aho. Lasan'ilay mpangaro-paosy teo daholo ny volako ry se a. Aoka izao fa tsy maninona e. Inona moa ny azon-dry atao eo? Ndry ary mampalahelo ahy. Misaotra betsaka ry se a. Andriamanitra hamaly fitia anao. Ny saran-dalana miverina sisa izany izao ny olana. Fa se andeha ho aiza? Ho eny Ankatso. Fa i se no mipetraka? Eny amin'ny cité Itaosy ry se a. Ah, lavidavitra ihany a. Ny finday tokony hiantsoana olona koa nefa lasa mpangaro-paosy. Tena tsy hitako izay atao ry se a. Fa misy numéro tediavin'i Ry ve? Nga misy e. Dia ahoana re zany e? Ty ry se a, misy 5000 ataon-dry frais. Ka sao dia manahirana ry se a, frais an'olona dimy ne ty e. Ny ato anaty fiaranareo koa ary tsy misy afa-tsy olona folo. Hum, tiako hiray fa tsy maninona. Sao dia mba mifamaly amin'ny sôfera amin'izany ry se a. Aa, amadiodio iny fa raiso re e. Hay, misaotra betsaka ary e. Andriamanitra hamaly fitia anao. Tsara fanahy iny resevera iny. Tena vitsy aloha izany resevera manaiky tsy andoavana frais izany e. Indrindra moa fa ny olona tsy fantany. Ariary 100 ary ny an'ny sasany tsy ampy dia efa ilana vaniny be. Fa tsy adinoko mandrakizay aloha ny soa nataon'iny resevera iny tamiko e. Dia izay izay ry neny ny tranga tany a. Raha tsy nisy an'iny resevera iny aloha dia sahirana rery tany aho e. Fa za aloha mbola tsy nahita resevera tsara fanahy ohatran'iny mihitsy ry neny a. Mba marina e. Ndry ve dia mihevitra fa hatsaram-panahy ohatra ny nanampian'izany resevera izany an-dry? Nangatahan'izany fatina resevera izany tany izao ny laharan-taribian-dry. Neny a! Aza dia mba manaratsy olona ohatr'izany ka! Sady olona namonjy ahy izao ve rangahy? Laharan-tariby inona koa no omeko an'azy eo e? Neny ity dia tsy mijery afa-tsy ny lafy ratsin-javatra foana. Ka nitsikitsiky akia tsy mandihy foana fao raha. Tsy misy olona manampinampy an-dry izany fotsiny eo fa tsy maintsy misy takalony foana ao e. Ny antony nanomezany izany receveur izany 5000 sy ny nanampiany an-dry izao an, dia ny fitiavany an-dry. Te hambabo ny fon-dry izy. Neno aza mampihomehy. Atahoran'i Neny hiaraka amin'ny receveur izany an! Mezy foana aho isaky ny miteny eo e! Tandremo sao henoko hoe nisaraka any nareo sy Toavina dia hiaraka amin'izany receveur izany ry a! Dia efa miteny mihitsiny aho izay. Neny a! Aza dia manana eritreritra ratsy ohatr'izany foana ka! Dia hisaraka ahoana koa moa izany izaho sy Toavina? Fantatro tsara anie ndry ry Anjy e! Efa impiry loatra moa ndry no nisaraka tamin'iny zanak'olona iny? Lazaina fa maditra e, misotro toaka e! Mampirafy e, sy ny sisa sy ny sisa. Raha mbola tratrako manao hadalana farany eo kosa aloha iny a. Dia maninona? Izaho anie no tsy afaka hiaraka amin'ny lehilahy maditra izany a. Ny ahy lehilahy manam-panahy sy hendry no tiako, lehilahy tsy mampijaly anà. Tsy manao tsinontsinona ny fitiavako e. Ny ahy na tiako aza ka mitady hampijaly dia sarahako. Za ry Anja aza ampitenitenenina foana eo a. Ie, dia ataovy reko ary hoe misaraka nareo. Raha tsy tianao hisaraka izany izay dia anaro tsara izy mba ho hendry e! Efa be loatra mantsy izay ranomasoko latsaka noho ny nataony izay. Za amin'ny sisa tsy handefitra intsony a! Tena marina ange izany ry fitia e! Tiako loatra ndry ary tsy misy vehivavy tiako mihoatra ndry izany eto an-tany. Ndry ki no finidiko tao anatin'ny vehivavy maro a! Ary tsy mino aho hoe ity olon-kafa ankoatra ndry. Tena saka manafika io mihitsy ilay toavina. Telo amin'io izao ny sipa hitako nampiaraka taminy. Raha mba fantatro manko ry toavina. Miasa manara-maso ny fiainanao sy ny zavatra ataonao fotsiny no ataoko. Soa ihany fa nampirafy ohatr'izao ianao. Raha tsy izany mantsy dia tsy hitako izay fomba ampiadiana sy Anja. Fantatro loatra ny fitiavanao an'iny sipa iny. Tsy hisaraka aminy mihitsy ianao fa izay hisarahany aminao no tsy maintsy ataoko. Reo iny fa mifanoroka. Aleo pihana sary amin'izao. Mira. Oay, toavina. Very tony e. Anga, tsy nampoiziko hoe ianao no niantso ahy. Aiza e? Ary andeha ho aiza io ndry io izao? Ohatry, maninona izy mitomany? Leo ary toavina. Fa ahoana? Leo fitiavana ary tsy te hitia olona intsony. Mampijaly ahy loatra lesy ny sipako a. Fa maninona akia izy Amira? Inona no nataony tamin-dry? Tantarao amiko raha mety. Ampirafesiny foana lesy a. Tsy indray na indroa fa efa imbetsaka. Tratrako niaraka tamin'ny sipa indray izao izy androany. Teneniko izy dia izaho indray no felany sy ny takany. Nalam-baraka teo imason'ilay vehivavy aho. Tsy mahalala tsy tiana hoy. Tena tsy rariny kosa izany ataon'i Lery izany a. Izy le mamono mihitsy no tena tsy mety e. Rehefa tsy tia fotsiny izy dia tokony Ok izay lesy momba azy a. Tsy te hiresaka momba an'iny tsy vanona intsony aho. Courage akia Mira a. Aza malahelo an'izany fa mbola azo bandy milay be ndry. Bandy sady tia ny manaja ndry. Toavina a. Hmm? Mba mahazo mamihana anao ve za? Raha marina lesy dia izay ihany ny fomba mampisinda ny alaheloko aho. Rehefa mamehy an'olona. Etsy ary e. Tia ahy ty sipa ty. Aiza ary ny anarako? Aiza ny anarako? Oay! Io! Io misoratra io ny anarako. Ah! Misaotra anao Andriamanitra fa afaka aho. Tsy hitako sy hanehoako ny hafaliako marina a! Oh. Azafady hoe! Ohatran'ny olona efa hitako ianao an! Fa tsy haiko na izy na olona mitovy fotsiny aloha e! Ianao koa ohatran'ny efa hitako fa tsy tadidiko. Manao receveur ianao e? Ie. Ianao mihitsy izany ilay iziko. Ilay iza? Ianao ilay receveur nanampy anah tamin'iny. Nisy nanataka ny poketrako indray mandeha izay dia very ny finday sy portefeuille. Dia tsy nampandoavinao saran-dalana aho. Izaho indray ary mbola nomenao 5000. Hay tokoa moa! Izay vao tadidiko akia. Manahoana ndry? Salama tsara re fa misaotra. Mijery an'io valim-panadinana io nga ianao? Ie. Dia nanao ahoana? Afaka? Ie, afaka. Félicitations izany e! Merci. Fa inona ny filière-nao? Anglais. Zany ve? Hiara-hianatra izany tsika ko. Hay koa ianao manao anglais e? Ie. Arahabaina akia izany ianao fa afaka soamatsara. Merci. Za ndraiky saika tsy afaka. Efa tany amin'ny laharana farany tany ny anarako. Ny fahafahana re zava-dehibe a. Iza amin'ireo anarana ankizy afaka ireo izany ndry? Za le anjara soa sarobidy. Kay, tena mahay be ndry. Ndry ny voalohany tamin'ny ankizy afaka. Sarobidy izany ny fiantsoana ndry e? Aa ka, anja no tena fiantsoana anah? Ay, faly mahafantatra ndry. Izaho indray akia no Tsiry a. Faly mahafantatra anao koa. Zaka ihany ity toavina ny farany. Iza koa anefa ny bandy mahatanda amin'izany raha vao mahita e? Ny hampisarahana tanteraka azy sy Anja izao no ketrehana manaraka. Variana be ndry izany piso an! Variana mandinika ny hoavintsika lesy a! Miasa ny saiko hoe tena tia ahy marina ve ianao sa. Aza tohizana intsony. Zao akia no izy Amira a! Matoa za miaraka amin-dry a, dia tia an-dry aho zay. Ah, vetivety fa misy miantso ah. Tena i Anja ity miantso ity. Allô ki Anja? Salut elah! Misy vaovao mahafaly be mihitsy lesy a! Zany ve akia? Lazao ary raha mifaly e! Afaka concours soamatsara ah! Tena faly be mihitsy aho! Oee! Arabaina izany ndry malala a! Ny arrosage-ko aza adino a! Elah indray ve moa adino e! Aza matahotra fa omeko elah! Fa aiza aloha elah io e? Aty am-pianaranay akia! Tapaho aloha dia rahariva indray mifampiantso e! Za io koa mantsy mbola mianatra. Bonne journée ary elah e! Ndry koa kia torak'izay a! Bisous mamy be! Mouah! I Antsa izany ilay niantso anao teo? Ie, afaka concours hono izy akia. Faly ianao. Eny e. Ilay tena tianao tokoa ve moa miantso sy afa-panadinana tsy ho faly ianao e? Hmm, ajanony any aloha akia ny resaka i Antsa a. Tsy tiako raha izany indray no hampifamaly antsika sy ndry eto. Ahoana ry kala ny vaovao? Tsika sy ty mantsy izay ela tsy nihaonako. Ndry koa moa tsy mi-connecte mihitsy. Isaky ny antsoina koa mamono finday foana. Misy vaovao mahafaly be mihitsy kia. Izany ve? Lazao ary e raha mifaly e! Afaka concours ki za? Ouais! Arahabaina izany driko. Merci akia, tena faly be mihitsy nge za e. Zany akia major de promotion e. Zany. Ary maninona tampoka teo koa ndry? Ohatran'ny hoe malahelo endrika izany. Mampitaha ny fiainantsika sy ndry akia. Ndry kia mahay a. Za kosa indray tondrom-belona. Uhum, aza miteny an'izany. Rehefa miezaka sy mianatra tsara akia ndry ry Amira dia tsy maintsy mahay a. Miezaha akia. Fitiavako an-dry amin'ny maha namako an-dry ny itenenako an'izany. Ny valala akia tsy azo raha tsy an-dry nilika. Hum, hum. Avelao akia izany ho any ka. Rahoviana izany ny rentrée an-dry? Hum, amin'ny 13 février. Afaka roa tokom-bolana izany? Ie, fotoana kely anararaotako miaraka mivoaka amin'ny toavina akia. Misy zavatra tsara be fidino ho anah anie hono akia e. Amira? Mampalahelo ahy akia ndry Anja. Fa za akia maninona? Vetivety, vetivety ange e. Jereo ndry tsara ireto sary ireto. Fa sary inona akia ireny? Sarin'ny toavina akia. Sarin'ny toavina? Ie. Ho eto aty hoe? Hum? Andray. Amira. Tsy nampoiziko akia. Izy nefa akia nilaza fa niova e. Hay mbola mitovy foana ny ditrany. Tena lehilahy tsy vanona. Mpandainga. Chérie, aza miraharaha an'izany akia. Nga izy irery ny lehilahy? Za koa aloha tezitra amin'iny e. Ataoko mahita iny raha mifanena amiko. Saka manafiko. Dia iza avy izany akia ireo vehivavy miaraka maka sary amin'ireo? Efa mazava be fa sipany ireo e. Sary mifanoroka ange akia ireo e. Henjana akia ilay toavina. Coureur be ne ndry. Tena adaboko any amin'iny kia. Mhm. Aza malaky manapa-kevitra aloha ndry. Diniho tsara aloha. Efa miharihary ohatry ny vay akanjo izao ve akia ny zavatra ataony dia mbola fandinihana inona indray e? Tsy tsara akia ny manapa-kevitra raha mbola tezitra. Izay no itenenako hoe diniho tsara aloha. Tongavako aty mihitsy ianao fa tsy milamina ny saiko. Fa maninona ianao no tsy mandray antso mihitsy? Ny kisoratsoratra koa tsy misy mivalianao. I Anja, fa misy inona loatra e? Nandika ny dinan'ny fanekena ianao ry Toavina. Jereo ireto sary ireto. Fa taiza ireto? Ianao ihany ngamba mahafantatra ny valin'izany. Tsy marina ireo. Sary entina ampiadiana antsika fotsiny. Sary namboarina ireo ry Anja. Satria izaho aminao tena dondrombelona ka tsy mahafantatra ny sary amboarina. Tena mahay ianao ka. Tena mahay mamitaka. Noheveriko fa mba efa niova anie ianao e. Hay vao mainka mivoatra adala. Firifiry aminay loatra ry Toavina. Firifiry aminay loatra nomenareo toky sy fampanantenana. Radio Fanambarana, Kinanjo, 98 toky fitaka. 4. Fampanantenana poakaty. Mifona ahy Anja. Hum, hay manaiky diso ihany. Noheveriko fa mbola sahy handainga ihany ne ianao e. Saingy alohalika ny rambary toavina. Efa nomeko chance be dia be mihitsy ianao. Saingy nohararaotinao foana ny fahatsorako. Farany moa i Anja, farany, farany, tena farany. Non, lasa ianao mandeha. Tsy mila anao intsony aho. Lasa ho aho. Mifona moa e. Ndana ho ahy ianao mandeha. Ndana ianao mandeha ihany fa vao mainka mahatezitra anah ka. Tsy misy n'inon'inona ka. Velomy neny ny Anja. Oka aloha e! Oka aloha Toavina a! Lasa ihany izy marina. Naninona tato indray ary ireny? Neny! Neny! Fa misy inona indray Anja? Maninona nareo roa? Zay aho vao tena leo ry Neny a! Tena aoka mihitsy izay ka! Aa, tsy misy zavatra azoko mihitsy. Petraha aloha ndry dia hazavao tsara. Reo, jereo tsara ireo sary ireo. Iza no nanome an-dry an'ireto? Namako. Amira ve? Ie. Tsy mahagaga izany. Fa tsy mahagaga ahoana koa? Tsy efa niteny tamin-dry moa izany amin'iny karivavy iny? Fa maninona anao nefa izy e? Ahoana moa ny fomba azahoany an'ireo sary ireo araka ny hevitry ndry? Hum, tsy haiko e, sady tsy raharahako koa izany. Alefaso lavitra ny saina ry Anja a! Matoa izy nahazo an'ireo sary ireo dia miasa manara-maso an'i Toavina no ataony. Ka marina ve ireo sa tsia araka ny hevitry Neny e? Ka raha marina ary ireo dia maninona? Dia mbola hatsafain'i Neny ihany ve e? Efa fantatrao ny fanapa-kevitro. Fa mitady haninona moa ty ndry e? Aza atao reko hoe misaraka nareo sy Toavina a! Dia efa miteny aho zay. Oadray! Nga kosa ry Neny ifanerena ohatry ny mivarotra alika ny fitiavana? Ka za tsy manaiky ny hisarahanareo zany e! Resaka sary ve akia? Resaka sary no hisarahan-dry amin'i Toavina? Kiala ratsy vitan'iny mihitsy ny fototr'izao. Nene ve moa tsy hamira foana ny diso e? Amiko nefa dia fitiavany ihany nanaovany amin'izao amin'ny maha namany anah. Aza mba dondrombelona akia ry Anja a! Aa dia ahoana izany ny fanapahan-kevitry ndry e? Misaraka amin'ny toavinako. Valalan-tanana ve kia dia votsitra indray a? Tena mihanahana mihitsy ndry. Ny zazavavy ary maniry hiaraka amin'iny nefa ndry. Dia aleo izy hiaraka aminy any e! Veleso akia ny vy dia mbola mamay a! Tano ihany koa ny azo fa sarotra anie ny mila e! Averiko foana izay, zanaky ny mpanana anie ki iny e! Saingy mpampirafy. Ka aiza koa nefa ndry no ahita lehilahy tsy mampirafy izany e! Biloko lahomam-boatseva retsy ny lehilahy. Ny ary maminy, ary ny ary kosa tsy foiny. Tsy mifehy azo tokana izany akia ireny a! Saingy rehefa tia antsika ny lehilahy dia ampy antsika izay. Na handresy lahatra anah fatratra eo aza ianao ry Neny za tsy hiaraka amin'iny izany intsony a! Tandremo ary a! Tandremo sao misaraka amin'iny ka hiaraka amin'ny olona tsy misy ilavana azy any. Olona manana ihany no tsy maintsy miaraka amin-dry retsy a! Mazava tsara angamba izay. Ary tsy ilaiko miaraka amin'ny sakaiza manody ndry iny koa ndry. Iray volana sahady tokoa izay ny nianarana ry Tsiry e. Hmm. Tena mandeha be ny fotoana. Tsiry! Fa maninona ise? Tô. Ah, tsy maninona ka. Milatsaka ary ny ranomason'i Sefo. Ny zavatra tsikaritro koa an, tena miasa saina be foana se. Eny fa na dia mandritra ny fanazavana eo am-pianarana aza. Tsy ho vanona amin'izany anie ny fianaran'i se ry Tsiry e. Tsy maninona izany aho se fa aza be fanahiana ianao ah. Tsiry ah, mpinamana akaiky anie tsika e. Maninona no mifanafina olana ohatr'izao? Nanampy ahy se tamin'ilay nisy nangarom-paosy iny. Vonona koa aho izany hanampy an'i se raha misy ilaivan'i se anà. Lazao amiko haingana. Tsia ry Anja. Tsy voavahanao izany ny olako. Ary aza mitomany ohatr'izao moa e. Jereo raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny ankizy sasany. Ity aloha misy rano dia sotroy. Misaotra. Fa momba ny inona ilay olana ry se a? Mahamenatra ry se ilay izy e. Lazao fa za ve dia hamenatra an'i se e? Lazao momba ny inona? Fitiavana. Hum, efa azoko an-tsaina ihany. Fa efa io an-tokotany io nge ramose e. Aleo rehefa mirava isika dia mba tantarao amiko. Dia amin'izay koa afaka manoro hevitra anao. Andray kosa! Tena vehivavy ratsy saina an! Tsy hitako izay niarahany tamin'i se raha tsy tia an'i se izy. Sady le fanambaniany an'i se koa tena tafahoatra ka. Ka zany e. Fitsirana hono ny tiavany ahy. Tena mbola nenina ry se zany tovovavy zany an. Lehilahy hendry, tsotra ary tia fiezahana ohatran'i se ve dia hisarahana? Marina ihany ny teniny amin'ny lafiny iray e. Iza tokoa moa no mba hiaraka amin'ny lehilahy mahantra ohatr'. Nga kosa moa ny fiainan'i se dia ho toy izao foana e! Kodiaran-tsarety ny fiainana ary tsiry a! Ary ny olona miezaka toa an'i se tsy maintsy tafita na ho ela na ho haingana. Adinoy ihany ry se izany vehivavy izany fa tsy mendrika ny fitiavan'i se akory a! Tsy vitako izany ny amin'ny hadino an'i azy ry Anja. Tiako loatra izy. Vitan'i se izany fa ahoana no tsy ho vita e! Fa se koa aloha mba miaraha amin'ny namana mpiara-mianatra e! Se mantsy tsikaritro mitokatoka an'izany foana. Fa ankoatr'izay aloha ry Tsiry a. Mhm. Ny fianarana ataovy laharam-pahamehana foana aloha e. Rehefa tafita mantsy se a, ananan'ny olona tahotra dia ananan'ny olona hena-maso. Sady manàna ambo lesy e! Asehoy aminy fa na dia misaraka aza nareo dia tsy misy fiantraikany amin'lah zany. Fa tsy maninona ve aloha raha elah ny antsoiko anao e? Tsy maninona ka. Fa misaotra an'i Sia nanoro hevitra fa manana namana tokoa manana an'i Sia. Zay no mana-namana ry Tsiry a! Oay! Varian-dresaka teto kay tsika! Efa amin'ny 12 sasany sahady, sady tsika nefa miditra amin'ny iray. Elah nga nitondra sakafo? Aa ka! Efa nihinana aho. Aiza koa? Tsika ary vao avy nidrava dia niresaka teto foana ko. Mofomofo tena ry se no vidiako a. Tsy mety izany ry Tsiry a! Mba esan'ny saina tsara dia tokony hisakafo ara-dalàna. Ndao tsika sy elah hisakafo etsy amin'ny cafeteria etsy. Andao fa tara! Ka za anie ry se tsy manam-bola e. Za nga moa mitaky vola any amin'ny laka? Teo dia saika nampijaly tena teo fotsiny. Ndao tsika hisakafo fa tara eto hoa. Amira, fa naninona akia? Fa za naninona ndry no tsy hinamana aminà tsony ndry? Tsy mila fanazavana be kia fa zay a! Vita hatreo ny finamanantsika. Lasa ndry mandeha. Satria ndry sy Toavina miaraka. Iza moa milaza amin-dry hoe miaraka izay? Heverin-dry fa tsy fantatro nga? Tsy hiady lehilahy amin-dry ki za ry Amira a. Ndry ary ty masahy hiditra amiko. Za ary ve ki tena tia ny vitany ny namitaka ahy? Maika fa. Heverin-dry fa tsy tia ahy zany ny sipako? Za nga moa nilaza an'izany? Ah, manginy ndry e. Tsy ilaiko miteny eo akory. Rehefa tsy tian'i Toavina intsony ndry tokony hionona. Ary fantatro anie ny hankanesan-dry aty amiko e! Hiady. Ary raha hiady koa ny hitadiavan-dry ahy dia. Non! Tsy hiady amin-dry mihitsy ny alehako aty fa haka le dictionnaire anglais-ako nindramiko dry. Efa nodorako nataoko fampirehetana afo sy noentiko tany amin'ny WC kia. Andray kosa akia! Maninona kosa akia? Tena tsy nampoiziko mihitsy ky ny toetran-dry ra Mira a. Nga moa dia voatery ampoizina daholo ny toetran'ny olona e? Ary mampitandrina an-dry a! Miverena anie ndry miaraka amin'i Toavina e! Ngamba dia ho fantatry ndry tsara ny maha Mira an'i Amira ary ho hitan-dry koa ny maha biby toetra ahy. Ary mba aiza marina akia Toavina no tsy hita tsony a? Oadray, haninona aty tsony koa moa izy? Efa manana ny tiany izy ne e! Sady zara koa ary iny tsy mielina aty intsony, manelingelina ny fianarako fotsiny. Fianarana tsy hita mankaiza io akory ve akia no sarahan-dry amin'i Toavina? Hahita bandy ohatran'iny intsony manko ndry ko! Ny tsara tsy lany ry Neny a! Sao dia fatra-pifidy ny tsara eo akia ka sendra ny mangidy tsy telina a! Shh! Avelao any izany resaka izany fa mankaleo ka! Mihanahana ihany hoa. Valala manko iny roa mandry am-bavahady an! Fa averiko foana hoa. Miaraka raha anie amin'ny bandy tsy anino tsy aninona sy mahantra any e! Dia efa miteny aho aloha izay ry Anja a! Fa inona moa izany le tediavan'i CA ry Anja? Misy zavatra nentiko an'lah lesy reto a! Io rsa CB io ve? Ie. Fa inona daholo ry se reo a? Tsy haiko aloha na tian'lah na tsy tian'lah e! Fa akanjon'ny papa fony fahavelony ireto. Mbola tsara be daholo nefa. Ny sasany ary nge mbola tsy nanaovany mihitsy e! Andraso vetivety anie hampisehoko ny santonan'lah e! Jeren'lah ity lobaka ity. Lobaka amin'ilay lafo vidy be? Ie, maromaro be amin'itony ao an. Itony indray ny pataloha. Oay! Tsara be ry se a! Raha ny marina ry Tsiry dia tsy dia mividy zavatra mora izany Papa a! Indrindra moa raha fitafy izany. Misy tennis polo sy t-shirt koa ao e! Any aminareo angamba ny elah mijery azy ka! Mety tsara amin'lah daholo ireo satria mitovy habe sy halava amin'lah mihitsy Papa. I Anja, tsy hoe mandà ny fanomezanao aho fa sao dia manahirana ry se a! Sao dia tokony tehirizina itony? Tehirizina ho lanin'ny bibikely sy ny kadradraka fotsiny ao ary ve e? Aleoko ry Tsiry omena namana toy izay ho simba ny trano ao fotsiny an. Misaotra betsaka indrindra ry se a! Tena misaotra. Tsy misy fisaorana lesy a! Fa tandremo fotsiny sao dia tsy hanaovana. Ny t-shirt izao azon'lah anaovana rehefa manao recever elah. Se koa mampime e! Elah marina ve aloha mbola recever e? Ie, rehefa week-end sy alakamisy ary. Fa tsy amin'ny 119 intsony fa amin'ny coopérative hafa indray. Dia metimety amin'izay izany an! Mba miavaka amin'ny resevera rehetra e! Fa saika adinoko marina. Mhm. Reto koa lesy misy montre dia tony ny collier. Efa betsaka anie izay ry Anja e! Dia maninona e? Misaotra betsaka ary e! Ianao dia nizevatra an'ireto zavatra be da be ireto ry Anja. Sady zavatra tsara be daholo. I Anja, tsy mahavaly fitia toa zaza akia fa ao Andriamanitra hamaly avo zato heny an-dry a. Any an! Eo raha ho Anosy be Anosy e! Anosy be Anosy a! Alefaso sôfera! Ny famerim-bolako ry anona. Fa aiza moa madama miala? Nga raha tsy miala dia tsy omeny hanina ny famerim-bolako? Ka le madinika mihitsy anie madama no tsy misy e! Nga ty tsy mahay manakalo e! Efa tany lakamisy ve rangah zany nandoa frais dia zao mbola tsy azo ihany ny famerim-bola nefa efa eto Anosizato? Ka ny volana kosa anie madama 20 tokana e! Dia maninona? Fantatro anie ry anona ny hafetsenareo receveur e! Mody hainohainoanareo fotsiny famerim-bolan'olona dia avy eo tsy omenareo. Ho eto aty le 20 dia ty ny dimanjaton'ny ty. Iny kely reto mba atolory kely azafady a! Azafady indrindra a! Ary misy zavatra tsikaritro marina any amin'iny receveur iny a! Mitovy amin'ny fitafian'i dadan'i Anja daholo ny fitafiany. Torak'izany koa ilay montre. Le tennis moa indrindra indrindra. Tena ambadiko mihitsy rangaha ireny fitafiana anaovany ireny a! Aiza no hatakarany iny zavatra lafo vidy be? Tadidiko mihitsy iny tenisn'i dadan'i Anja iny. Raha tsy ao an-trano ao intsony tokoa ireny zavatry ny vadiko ireny a, dia hahita raharaha amiko iny receveur iny. Toavina, rahoviana ihany hoa za fomba entinao any aminareo e? Hum? Misy fotoana ny zavatra rehetra an. Tsy mamaika mihitsy izany. Efa fotoana mety kosa lesy izao a! Elah zao tokony mba miseho any amin'ny ray aman-dreniko amin'izay. Mba ianao fa aza miteniteny foana e! Haninona hiseho any aho? Ko raha tsy adalako. Andray kosa ry Toavina. Inona fotsiny izany ny iarahanao amiko? Hainao tsy voana ny haka fady ahy akory. Hanambady aho ve dia vehivavy ohatranao izao? Angambina ny masoko. Fa izany efa maninona e? Ianao ihany dia afaka mitsara ny tenanao e! Tsy mendrika faka vady ny vehivavy ohatranao. Andray. Ary tsy mino aho hoe ianao no hahazo vady indray andro any. Marary loatra kosa izany teninao izany ry Toavina. Ny tsy fantatrao anefa dia mitoe-jaza aminao aho. Maninona? Mitoe-jaza amiko? Eny hoa. Vehivavy adala. Tsy mahita izay atao rain-janaka any nga ianao dia izany tadiavinao tazomina. Andry kosa ry Toavina. Mbay rangahy ianao andany aho fa tsy. Sanao izany ny afon'ny menaky ny ainao. Tsy ahy io fa an-dry zalahy a. Hum. Veloma ary aza manantena intsony fa leo aho, leo anao. Toavina. Tsy manaiky hiaraka amiko intsony Toavina. Za koa ve rangahy efa nanao fanabeazana aiza na dia mbola bevohoka ihany ah. Chut. Esoriko hiala any rangahy ito fa za tsy te hiasa saina amin'ito ka. Ho anao kosa indray ry Toavina. Tsy ho zakanao ny ranomasoko latsaka noho ny fitiavako anao. Ndry mihitsy izao no nandrasako. Fa misy inona ry Neny a? Aiza akia ny fitafian-drain-dry no toa tsy misy ao intsony ny ankamaroany a? Tsy ao intsony? Mba mahagaga koa izany. Mahazava anie izany e! Inona no mazava ka? Nangalarin'iny fatina receveur iny tato daholo ireny. Zao dia zao ihany aho dia ho any amin'ilay kaomisera namako. Toriko iny. Fa nga hita neny nanaovan'olona tany ny fitafian'i dada? Ie, receveur no hitako manao an'ireny any. Hiaraka ho any amin'ny manam-pahefana tsika sy ndry e. Neny a, mifona aho. Inona no ifonan-dry e? Ka za neny nanome an'ireny anazy e. Maninona tsara? Tsory amiko, inona moa no antony nanomezan-dry ny fitafiam-badiko an'iny fatritran'olona iny? Ka mba mamaly fitia anazy ako. Izy anie ry Neny no namonjy ahy tamin'izaho le nisy nangaro-paosy e! Aza mandainga a! Neny a! Zany ve moa aminao dia handainga any e? Oviana nandainga taminao zao za? Maninona ndry tsy ny nangataka lalana tamiko akory a? Eny e, diso aloha za tsy niera tamin'i Neny e, saingy. Safidiana ary ndry, na ndry miverina miaraka amin'i Toavina na iny receveur iny no gadraiko. Andray kosa ry Neny e! Maninona loatra re ianao no dia manana toetra ohatr'izany e? Tapaho ny hevitry ndry fa za tsy hiady hevitra amin-dry eto e! Fantatry ndry tsara an! Ny ahy rehefa izay dia izay. Heverin-dry fa tsy mampalahelo ahy moa ny nisarahan-dry tamin'i Toavina? Ka Toavina anie hoa mahaditra e! Efa niresaka akia izahay a! Nihaona tamiko mantsy izy androany. Ary vonona hono izy ny hanarina ny ditra vitany. Omeko fotoana ry handinihana. Raha manaiky ny hiverina amin'ny toaviny ndry dia tsy hanagadra an'iny receveur iny aho. Tsory amiko ny marina ry Anja a! Iny ndry moa iny receveur iny dia omen-dry azy ny fitafiam-badiko a! Izy anie ho ary neny ilay receveur namonjy anah tamin'izaho nisy nangaro-paosy e! Mba valin'ny soa nataony fotsiny no naveriko taminy. Mamaly soa ndry dia maninona ny zava-badiko rehetra omeny any daholo? Hein, hatramin'ny montre sy ny tennis indray ndry izay hitako anaovany any. Ka maninona koa nefa na omeko an'azy ary e? Sa dia davon'ny neny ho simba ato fotsiny ireny? Mangina! Ay! Vava mipetsopetsona aho. Sao dia mba tsy rariny kosa ry neny a! Zanaka adala tony. Ho hitan-dry tsara fa any am-pigadrana iny receveur iny no. Aza manao an'izany moa neny a! Aza dia manao kely tsy mba mamindro e! Ny fahasahiranana aza ve neny efa mampalahelo dia mbola tadiavinao ampahoriana ihany izy. Ka mitady hanadala sy hanodina ny sain-janako tsinona ka! Matoa anie ndry ry Anja mahafoy an'ireny zava-drain-dry ireny a, ho azy, dia misy antony hafa ao. Sao heverin-dry fa dondrona ary aho tsy hahafantatra an'izany? Tsy faninona izany re izay a! Mpinamana fotsiny izay. Ny alaheloko azy no. Aa! Tsy te hahalala an'izany aho fa azafady ndry hankanesako any amin'ny manam-pahefana e! Neny a! Miangavy moa e! Zao ary an! Chance farany omeko azy ity. Miankina amin'ny safidin-dry no hidirany na tsy hidirany any am-ponja. Safidiano ndry an! Na ndry miverina miaraka amin'ny Toavina, na iny receveur iny gadraiko. Manararaotra loatra ianao ry Neny a! Izay fandraisan-dry azy tsy rarahako e! Zavatra iray loha ihany no ilaiko dia milamina ny zava-drehetra. Miverina ndry amin'ny Toavina, raha tsy izay kosa. Efa fantatry ndry ihany. Saino tsara aloha androany a! Rahampitso aho mila mahazo valiny amin-dry. Na izany aza, apetrako ihany aloha ny fitoriana, ka raha miova hevitra ndry rahampitso, dia ho tsoahako izany. Miala tsiny indrindra ry Tsiry fa ohatran'ny hoe manome tsy fohy aho. Raha tsy averiko ao an-trano manko ireto zavatra ireto dia ho gadrain'i Neny ianao. Izy rahateo koa mahafantatra manam-pahefana dia mora aminy ny hampigadra any am-ponja anao. Tsy misy tsiny ry sia. Ise nesorako mitady hevitra andro aman'alina ampiana ahy. Oay, tiako ry sia le montre sao adinoko ah. Aleo fa hividianako lahy rehefa manam-bola an. Zay aloha Tsiry fa handeha aho. Rahampitso rehefa any am-pianarana mihaona. Veloma ialahy. Veloma i Anja. Hay ndry efa ato. Ka ahoana amin'izay akia? Hiaraka amin'ny Toavina ihany sa sady izy rahateo koa efa miandry an-dry ao amin'ny efitra ambany ao? Fa haninona aty hono izy? Andany izy asaivo mandeha fa na ny mahita azy ara tsy tiako akory. Hay kosa! Eny ary, zao dieny zao ihany aho dia. Dia haninona? Jereo ao amin'ny fitoeran-dambany ao fa efa naveriko ao daholo ny fitafian'i Dada. Dia ireo, ireo, ireo daholo ny tenisiny, ireo koa ny montre-ny. Ay! Ataoko kosa ry Neny tsy te fa efa tafahoatra loatra ny anao a. Na zavatra tsy misy dikany aza dia amelanao anà. Efa hitanao maso ireo daholo anie ny zavatra tediavinao e. Tsy raharahako na hodoran-dry ihany aza ireo e. Ny zavatra ilaiko an, dia ny fiarahan-dry amin'ny toavina. Na, na tsondrominao amin'ny antsy aza tsy hiaraka aminy intsony e. Handà ny teniko izany ndry e! Izany ve ndry no mba mivavaka? Tsy manaja ray aman-dreny. Fanaja ny ray aman-dreny ry Neny a! Saingy raha vady mafana kosa ve ny atolony dia mbola horaisina ihany? Oviana nanolo-bato mafana an-dry moa aho e? A? Tsy tsapan-dry mihitsy mantsy fa ny fitiavako an-dry a! Fa maninona ary izany terenao hiaraka amin'ny toavina e? Fa misy inona ato ry izy mianaka? Azafady fa nandre anareo nifamaly aho dia tsy maintsy niakatra. Ianao no fototry ny olana ry Toavina a! Za efa tsy te hiaraka aminao dia. Tenena ihany ry eo! Zao no marina lesy ry Toavina a! Nenin'i Anja, aok'izay. Za no diso tsy nanaja an'i Anja ka nahatonga azy tsy tia ahy e. Aza manome tsiny azy ianao. I Anja, mitso-drano anao aho hahita lehilahy manaja anao e. Dia mbola hifonako akia. Hifonako ny ditrako nanome ratram-po an-dry. Heverinao fa ekeko mora moa ny fisarahanao amiko ka iarahanao amin'ny olon-kafa ry Anja? Ho hitanao tsara fa ampiasaiko amin'ny fahefan-dray aman-dreniko amin'ny tena an'izany resevera izany. Inona amin'izay hono ilay zava-dehibe ho resahan'i Tsiry amiko e? Efa liana loatra anie za e! I Anja tsy mora tezitra. Fa angaha zavatra mahatezitra no tenenin'lah aminà? Miankina amin-dry. Lazao ary aloha dia ho hita eo na mahatezitra na tsia e! I Anja, tsy mahay miresaka ary se fa tonga dia tsoriko ny resaka. Ahoana re izany e? Tonga hono dia tsorina nefa izy tsy miteny akory. Teneno re fa inona ary ity saro-kenatra ity? I Anja, tia anao aho. Fa inona ny antony ry Tsiry a? Fa maninona ianao no tia anà? Tsy haiko mihitsy ry Sery Anja. Na za koa aza anie mametra-panontaniana e. Tsy haiko fa lasa tia anao aho. Zao lesy Tsiry a. Ie. Aleo aloha za handinika tsara ka. Zany an. Dia rahoviana za no mety hahazo valiny avy aminao aho ka? Tsy afaka hanome fotoana hamaliana an'izany aloha za e. Raha ny marina manko mbola mikorontana mihitsy ny saiko amin'izao e. Fa aza matahotra elah fa tsy maintsy hiteny ny hevitro aho na ela na ho haingana. Oadray! Fa iza koa iny lehilahy mifampitantana amin'i Anjy iny? Mazava ho azy fa sipany iny e! Ataoko malala ny anarako ireny androany. Lehilahy tsy misy lavana azy ohatran'iny ve rangaha no iarahana? Fa ahoana izao ry Anja? Neny? Hay izy nenin-dry, manahoana tompoko ô? Lehilahy tsy misy fotony ohatran'izao izany no anakalozan-dry an'i Toavina a? Lehilahy mahantra velona ohatran'izao? Mba aza dia manambany olona ohatr'izao re ry Neny a! Maninona anao izao io olona io no ambanimbanianao ohatr'izany ka? Vehivavy adala, tsy misy saina, jamba. Fa mitapy n'inona mihitsy ny voamasondry ry Anja? Neny a! Aza dia manala baraka vatana ohatr'izao re a! Ety amin'ny arabe anie tsika e! Tsy menatra ve ianao? Menatra ahoana e? Tsy ndry izao no tokony ho menatra mifampitantana amin'io? Tsiry a! Tena miala tsiny lesy a! Fa miangavy loha andana aloha elah mandeha dia rahampitso tsika. Non! Mijanona i Anina fa tsy misy mandeha izany eo! Inona moa no iarahan'i Anina amin'ny zanako a? Mahavita an'io nga i Anina sa manan-karem-be hampakarana an'io? Neny a! Miangavy moa e! Aleo mba any an-trano re tsika sy ianao miresaka. Hay tokoa! Zay vao tadidiko. I Anina kay le receveran'ny famaly amiko. Hay ve ka io fatina recevera io mahafatifaty an-dry ry Anja? Neny a! Recevera vita amin'ny fiainan-dry e! Ary io izany le lehilahy mendry ny fitafiam-badiko rehetra an! Neny oa! Tsy ilaiko miteny intsony e! Miteny an'ity tsara aho ry recevera an! Raha te hahita raharaha amiko ty dia miaraha ihany amin'io zanako io. Ary lasa amin'izay ty mandeha faty any fa na ny mijery ny paoziny ty aza maharikoriko maka loiloy. Velomy nareo. Tsiry a! Tena désolé lesy a! amin'iny receveur iny raha te hahita ahy an! Fa maninona anao nefa izy e? Moa tsy olombelona ihany iny? Fa averiko impiry amin-dry moa hoe za tsy mila lehilahy mahantra miaraka amin-dry an! Mifanarina eny ny maha olona. Ay! Fa, fa sao dia ny fiheveranao aty ary neny dia mbola zazakely foana. Isaky izay mihetsika ianao dia mamelaka foana. Mba efa 20 taona ihany ne za e. Mba avelao za hisafidy malalaka. Aleo aho hisafidy izay olona tiako. Raha mbola za koa ny renin-dry dia tsy maintsy mibaiko no arahan-dry, mazava? Tsy miova toetra mihitsy ianao ry neny e. Tsy afaka ao aminao mihitsy io teti-tsaina tia lehilahy manam-bola io. Tena tsy mahay mionona amin'izay ananana mihitsy ianao. Inona moa no idiran'izany amin'ny resatsika? Ka za terenao hiaraka amin'ny lehilahy mpanana io e. Tsoriko aminao tsara fa efa io toetranao io ihany nankarary ny fon'i dada. Dia izany nitarika hatramin'ny fahafatesany. Ampirafesinao amin'ny DG anao tany izy. Nampirafesinao tamin'ny manamboninahitra maro. Nampirafesinao tamin'ny mpanambola. Dia tadiavinao hanahaka ny toetranao koa aho izany. Za tsy marina izany. Ny anao vola, vola, vola ihany. Vola izany tsy hoentinao any am-pasana akory ne. Tsy rarahako izay fitsaran-dry ahy e. Raha mbola te ho zanako fotsiny ndry dia araho ny teniko. Maninona tsara fa hisaraka ahoana tsika? Ianja, tsy miendrika anao aho. Zany ka olona mahantra e. Ny tenako aza tsy veloko. Sady za rahateo koa alan-dreninao. Tsiry a! Moa ianao tsy vonona hiezaka? Mijoroa ianao Tsiry a! Masahia ho lehilahy! Raha tena tia anay ianao dia tokony hasahy hisedra ny mafy miaraka amiko. Ianja, tsy nanenenanao niaraka tamiko? Fa nanenenako ahoana e? Ny tsy hiaraka aminao angamba mety hanenenako ry Tsiry a! Tsy hahita lehilahy toa anao intsony aho. Ianao sady bogosy no hendry, ny tia fianarana. Tena hoe amin'ilay ilaivako azy mihitsy e. Misaotra akia. Ary toa mitomany ry Tony e. Ah, disoka fotsiny akia fa tsy mitomany a. Izany tokoa moa izy io. Raha tia ahy ry Tsiry dia fihiny mafy be ahy e. Ie tsy ara moa e. Ito ny sarin'ilay receveur anaka. Dia inona izany ry nenin'i Anja no ataoko amin'io receveur io? Neny hoe fa aza atao hoe nenin'i Anja izany e! Tsy maninona. Nanomboka oviana koa ary ty Toavina no lasa menatra ny miantso ahy neny? Zao ry Toavina no izy a! Za tsy mila n'iza n'iza ho vinanto afa-tsy ianao. Aza matahotra ianao fa vonona aho ny hanao izay hahatanteraka ny fiarahanareo sy Anja. Ah, ka tsy misy azo atao tsony ange ry neny e! Izy tsinona tsy tia ahy. Milamina fotsiny ianao fa aza taitra e! Za jerena dia manga ny lanitra. Izy iny no tsy hanaiky eo rehefa iny receveur iny no ataontsika mahita. Atao mahita ahoana? Henoy tsara aho dia tanterao fotsiny izay zavatra asaiko ataonao. Esoriko any amin'ireny zaza ity zaza ity fa za indray aloha dia tsy hiteraka eo izany e. Iza re izany no fiara andehanana e? Ah, aleo rangahy ity fa ity malalaka tsara. Mandrotsaka akia! Tsiry! Amira, hay ve no ihany io e? Manahoana ianao? Salama. Miala tsiny fa tsy afaka ny handray tanana. Eh, tsy maninona akia. Eh, ka inona hono ny vaovao ry Amira? Betsaka. Saingy tsy te handany andro hitantarana izany aminao aho. Hay ve ianao mbola manao resevera ihany e? Hanao inona ankoatra ny resevera moa e? Noheveriko fa mba efa nivoatra mantsiko. Eny e, miezaha ihany aloha fa tsy hitsika aminareo eo ve ny vintana amin'ny farany. Rehefa lasa mpanana koa ianao dia ho hita eo ihany ny tohin'ny antsika. Saingy raha mbola tsy misy fivoarana ohatran'izao ny fiainanao dia aza manantena ny hiaraka amiko. Miala eto ary resevera. Eh, vetivety sauvera. Velomy Amira. Velomy ô. Eo raha ho any Fenoarivo alakamisy a. Fenoarivo alakamisy e. Alefa sauvera. Ah, vetivety lesy baina fa za andeha. Oay, toavina, andraso aho. Ah, andeha ho aiza? Hanaraka anao re aho fa ho aiza indray e? Oadray! Vehivavy adala angaha ianao? Aza vao efa ny sôfera ve sy ny fiara ry bainina? Alefaso e! Toavina! Tsy vanona ianao e! Tsy vanona! Fa inona izy iny ry zoky? Eh, sipa adala lesy iny e. Tsy mahalala tsy tiana. Ty aloha saran-dalako sao adino e. Ah, 600 moa? Ie, 600. Ah, hiala eto angamba iny nenibe mitsangana iny ry zandry ah. Miala eto nga ianao? Ay, malakilaky ary e. Zay, alefa e! Ary ianao tia marina ve ry zandry mazoto raha miara-miasa amiko? Fa inona le asa? Tsy sarotra ka. Miasa ao amin'ny orinasan-dRabainina e. Tiako dia tiako loatra aloha izany saingy ny fotoana no tsy manana a. Za rahateo tsy dia manana fahaizana firy. Anglais mantsy no mba mba haiko. Ary mahay informatika? Ie, kely fotsiny. Ay, mety izany e. Za koa afaka manampy an'lah tsara raha ohatra ka manana olana amin'ny informatika lah. Ka le fotoana ange hoa no tena olana e. Vetivety aloha a. Eto ara le farany amin'le miala eto Ambohimiarina e. Zao e. Fotoana izany afaka amboarina. Raha ohatra hoe mibôsy ialahy amin'ny atoandro an, dia amin'ny alina indray izany no mikandra e. Tena tsy vitako aloha izany fa miala tsiny e. Manjary lasa ambanin-javatra indray mantsy ny fianarako ny amin'izany. Tsy mazoto ve lahy? Mazoto aho fa zay e. Le fotoana no tena olana. Inona ialahy raha no tsy mibôsy e? Alakamisy hariva ihany. Tsy olana ary fa isaky ny alakamisy hariva ialahy miasa e. Fa tena asa matotra ve zany ry zoky a? Dia inona koa no mahatonga anao nanontany ahy asa? Tsy tokony ho betsaka ve ny manao taratasy fangatahana asa ao aminareo? Sa izay hitanao tao anatin'ny kisendrasendra? Ary tsy manana fahaizana momba an'izany asa ao amin'ny orinasa izany akory? Izao lesy Bainina a! Ie. Raha ny marina dia tsy andraikitro ny mampiditra mpiasa ao amin'ny tanàna saingy tsy haiko fa ohatran'ny vao nahita an'lah dia te hanampy mafy an'lah izany e! Izay ihany nefa no azoko atao, mampiditra an'lah. Rehefa teneniko izy hoe namako ialahy dia manaiky Rabainina e! Saingy raha tsy mazoto moa ialahy dia. Mazoto be aho ka! Tena nitomany ilay sipa teo ry zoky a! Fa inona izany izy iny e? Sipa adala tsy mahalala tsy tiana lesy ireny e! Sipanao izany izy iny e? Sipa manidina sy maty be iny ve lesy ny rana? Ohatr'inona aloha le frais? Efa hoe 600 ihany ho ahy. Ty dia tazoman'i Lara ny famerina e. Efa mitsaika anie ty e. Tsy quoi lesy za mba tazomy ihany e. Merci ary e. Misy miala ve Fenoarivo? Ay, tonga ary dia mba mihetsiketseha azafady an. Ahazoana vola ihany ve ry bainina ity asan'ny lasany ity e? Euh, miakina. Indraindray mitondra vola mody misimisy, indraindray kelikely. Misy fotoana aza moa tsy mahazo mihitsy. Ianao indray raha mameno versement an'ny tompona fiara. Izany ve? Ie. Tena henjana indray lesy izany. Mampalahelo ahy letsy ialahy. Nga hita intsony izy ity e. Eto ary le miala amin'ny tsena a. Radio Fanambarana. Malakilaky kely azafady. 98 teboka Dia efatra. ahoana e? Raha misy asa hafa ve izany dia anao ialahy? Tsy afaka manao asa hafa ka. Raha ny marina sady mianatra dia tsy manam-potoana firy e. Fa aiza ialahy ity no mi-boss e? UNIS Ampefiloha ka. An? Fa toa taitra be ianao? An ka. Gaga fotsiny aho hoe hay ve ireny receveur ireny mba misy mianatra ihany e? Ie, mba misy mianatra mihitsy aminay ka. Fa misy asa hafa any lesy raha mety amin'lah. Ka le fotoana mihitsy nge hoa no tena olana e. Tsy azoko atao ambanin-javatra noho ny resaka asa mihitsy ny fianarako. Asa tsotra anie lesy izany e. Manao zaridaina ao an-tanànanay. Tsy dia mila hoe fatokavana ara-potoana sy ny sisa fa izay mahafaka an'lah. Aza matahotra ialahy fa izaho no miresaka an'i Rabainina amin'ny tokony karaman'lah. Anjaran'lah kosa ny mandamina ny programa na amin'ny maraina mialoha ny handehanan'lah mianatra na koa rehefa mirava avy mianatra ialahy. Tena tsy haiko lesy fa miankina amin'lah ihany io e. Raha ohatra ka mazoto ialahy dia ty e, ty ny numako. Faniry no anarako. Ary lasa tsaratsara fitafy mihitsy anie ny malalako e! Saro-piaro aho izao. Efa miasa anie za e. Zany? Fa aiza elah miasa? Mikarakara zaridainan'olona eny Malaza eny no ataoko akia. Tsara fanahy be le zanak'le patron akia. Dia izy no nividy an'itony pataloha anaovako itony. Fa ty aloha misy montre omeko an-dry e. Ouay e! Tsara be! Io hoe ampanaovy anà? Omeo anara ny tanan-dry e. Misaotra betsaka lesy a! Tsy misy fisaorana fa vola omena raha misy. Tsisy majinika re a! Dia ahoana marina aloha fianaran'lah amin'izany miasa izany e? Amin'ny fotoana tsy ianarana anie izaho no miasa e. Tsy misy vokatra asiany amin'ny fianarako mihitsy. Za raha zao mahazo vola tsara ampiasaiko amin'ny fianaranako. Vetivety akia fa miantso ahy ry madama Tsiky ry. Milamina tsara ve ny fifandraisanareo sy le receveur e? Milamina be mihitsy ka. Mody omeo zavatra amin'izay an, dia endrikendreo fa mpangalatra. Ah, inona no mody omena azy? Zao ary fa henoy tsara. Télé a, de ordinateur a, de téléphone. De angalaro ny volan'ny dadanao na ny neninao de ataovy ao anatin'ny kitapony. Maninona kosa ry sia? Maninona dia nendrikendrena nangalatra? Moa tsy sia ihany no namia an'ireny ordinateur sy télé ireny ho ahy? Ary ihany koa ny vola. Inoako marina fa sia nametraka an'iny tao anaty kitapoko tao. Zao fotsiny lesy no izy ry bainina a! Misiaraha ela amin'ny anja de tsoahako ny fitoriana. Ary tsy ho teneniko amin-dRabainina sy Rabôfy zao fangalarana nataon'lah zao. Hain'lah ihany fa mpitsara Rabôfy an! Tsy sarotra aminay mihitsy ny. Managadra? Satria nareo mpanana tokoa manko ny fahefana ô! Saingy n'inon'inona ataonareo dia tsy hisaraka amin'ny andry izany mihitsy aho mandrakizay e! Ie. Eritrereto ihany aloha lesy e! Fantaro tsara fa sady hamotika ny hoavin'ny lahy ialahy no tsy afaka miaraka aminy raha migadra eo a! Ary izao an, tsy azon'ny lahy tenenina amin'ny anja mihitsy izao fifanarahantsika izao. Mazava! Izay nahatafavoahako tao amin'ny polisy tao fotsiny no nataoko. Saingy raha za indray aloha tsy hisaraka amin'ny andry zany na ho tambazana vola be aza e. Ary na ho esorina hatramin'ny aiko aza dia tsy azon'ny olona ravana izany ny fitiavana efa mafy orina. Andray, fa iza lesy ny anaran'izany lehilahy nandrahona an'lah tsy hiaraka amiko izany? Goavina. Hay, mbola iny ihany! Ary tetika hampisarahana antsika anie izany ny antony nampiasany an'lah e! Fa indry akia toavina. Sipako taloha lesy iny an. Hay. Inona indray izao mampisento anao eo? I Anja. Maninona akia za marina ity no safidin-dry fa tsy toavina? Izay no atao hoe fitiavana ry Tsiry a! Tsy miankina amin'ny harena sy izay hita maso io, fa miankina amin'ny safidin'ny fo. Ianao no safidiko ka na mahantra na manankarena dia tiako foana. Saingy izao kosa anefa an, raha tsy nahita ny ezaka nataon'i Lahy dia na dia tiako aza ialahy tsy niaraka tamin'i Lahy. Lasa sorona indray manko ny fiainako amin'izany. Misaotra akia fa tandremo ianao hianja sao mifamaly amin'ny toavina any a. Dia rehefa miaraka koa tsika dia aleo ampianarana ihany aloha mandra-paha. Tena diso ianao Toavina namoaka an'iny tany amin'ny paositry ny polisy tany. Maninona koa ianao no tsy mba niantso ahy akory e? Tany dia nanapa-kevitra rery tany fotsiny. Dia avy eo i Anja anontaniana hoe hiaraka aminao sa tsia? Dia raha manaiky ny hiaraka aminao izy an, tsy toriana iny receveur iny. Raha tsy manaiky kosa dia ampidirina am-ponja any ilay tsy misy saina iny. Ka tsy azoko mihitsy ange le izy tsinona e! Inona indray izany izao no azo atao? Aleo f'ilay kaomisera namako no ataoko mandray an-tanana ny amin'iny. Omentsika vola misimisy fotsiny izy dia tanterahany avokoa izay angatahantsika aminy. Tena henjana ity lalana ity a! Mangina be mihitsy. Aiza moa no tsy ho maro ny mpanendaka ety? Mila mailo any lah ry Tsiry a! Eny fa na dia mahay haiady aza mila mailo any satria tsy fantatra izay hamely tampoka eo. Mifona ry zalahy, omeko an'lisany ange izay tian'lisany raha alefan'lisany ah, fona e. Tsy mila ry bainina, valifaty ny ataonay, azo laza e. Fa za ange efa nanina anareo e. Fa elah amin'inona maninona e, zay ly tiany tratry ny tsindry azo lena sy ny fanaparafahefana ataon'ny ray aman-dreny lahy. Tianay ho faizina ry zareo ka ny zanany lahy tokana no tsy maintsy vitainay. Tonga lesy dia vitao fa ela loatra izany e. Kay! F'iza elah? Avotsory io olona io ah! Haingana! Tsy misy mivoitra izany ity eo. Na elah koa miaro ho faty amin'io azo lasa iny. Ka zany ary tatazo raha mafy be e! Ka! Misaotra an'lah lesy ry Tsiry e. Raha tsy elah efa matin-dralahy ohatr'izay. Aa, tsy misy fisaorana ka. Tena menatra an'lah lesy ry Tsiry. Fona letsy e. Zao tokoa vao tsapako fa tsy mety manao fanaparam-pahefana e. Andao aloha ianao aterina e. Fa izao e. Hum? Tso-drano anareo sy Anja lesy ah. Fantatro koa fa na hisaraka azy nareo roa tsy hiaraka amiko izany i Anja. Toavina! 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 Neny Anja, manao ahoana ianao? Fa ahoana ianao no toa tsy hita intsony e? Ahoana ihany le momba an'le receveur? Ah, aleo angamba hivalona any ny amin'izany ry nenin'i Anja. Manaiky hivalona sahady? Averiko aminao foana fa tsy misy tsy vitan'ny vola. Raha misy vola eo dia. Tsy tsara loatra ny Radio Fanambarana, 98.4. Tsy mety koa ny manapatra fahefana. Fa inona koa no nampiova hevitra anao toy io ry Toavina a? Raha tsy nisy an'i Tsiry ange efa maty ohatr'izay ary tsy fantatro koa izay nataon'ny olona tamin'ny ray aman-dreniko e. Fa inona no nataon'i Tsiry? Niaro ahy tamin'ny mpamono olona i Tsiry. Efa tsy laitran'ny balan'ny fananarana intsony mantsy ndry ity ry Anja a! Fa misy inona indray ry Neny a? Fa za maninona? Ny amin'ny fiarahan-dry sy Tsiry f'inona indray e? Neny ity koa dia miasa mila vaniny aminà foana isan'andro lava izao. Zao a! Fantatro ndry fa hiziriziry amin'ny hevitro ndry, saingy rehefa tsy hifanaja ihany a, dia mety amintsika misara-toerana. Tsy azoko ny tian'i Neny tenenina. Mazava be izany e! Raha iny fatritran'olona iny no mahafatifaty an-dry a, dia lasa ndry miaraka aminy any. Neny a! Sao dia mba tsy rariny kosa izany e! Mbola tsy vady izay k'iray toerana sahady. Sady tsiry koa anie ry Neny mbola tsy hanasa ka inona ny hamelomany anah eo e! Raha fantatry ndry fa tsy mahavelona ndry izy a, inona ny aretan-dry aminy? Efa miseho mahavita tena akia ndry a! Lasa ndry fa tsy te hahita ndry intsony aho. Tsiry a. Hmm? Rahoviana mba hilama lesy ny fiarahantsika sy elah? Mafy loatra lesy ny sedra-pitia mahazo antsika. Inona izao ny hivelomantsika sy ianao? Aoka izay akia. Aoka izay. Mino aho fa mbola tsy maintsy hiratra ny maso androm-piainantsika sy indrindra i androany. Ianao izao no tena mampalahelo anah ry Tsiry a. Ranomaso foana ny iainanao amin'ny fitiavana. Hatramin'ny niarahanao tamin'i Amira ka hatramin'izao dia ranomaso foana no mameno ny tavanao. Na eo aza akia ny ranomaso mirotsaka mameno ny tavako ty e. Faly aho satria manana an-dry. Sady tiako ny tia. Fa, fa misy mandondona lesy any ao an-tokotany ao izany an. Toavina! Fa ahoana indray ny anao e? Hum? Tonga mba hamotika ny fiainam-pitiavanay? Firy izao ry Anja? I Toavina e! Hay ve Toavina e? Maninona izy izao no tsy ampandrosoany e? Ma, Mandrosoa! Ah, dia izay sy izay ry izy roa. Andeha hanohy fianarana any ampitan-dranomasina aho. Tsy milamina anefa ry se ny saiko raha tsy mamaly soa an'i se ry Tsiry. Ary tsy mety koa ny saiko raha tsy manonitra ny vitako taminao ry Anja. Fihatsarambelatsihy indray izao izany? Sa tetika entina hanimbana ny fiarahanay? Zava-marina akia izany an! Raha tsy mino ndry dia jereo, ity ny pasipaoroko, hanainga rahampitso aho. Fa izao ry se ry Tsiry a! Ie. Ankoatra ny zavatra omeko anareo dia misy valim-pitia lehibe atolotr'i papa sy mama an'se koa. Be resaka loatra angamba aho e! Fa ty e, ty le valisoa. Misaotra betsaka ry se ry Toavina a! Andriamanitra hamaly fitia an'se. Misaotra ary Toavina dia miala tsiny koa fa somary tezitra kely taminao aho teo. Rariny ny ndry Anja, zay no tsy namaliako an-dry teo nge e. Azoko vahana mihitsy ity valopy be ity ry se. 98 teboka 4. Efa nisena iny e. Andrasao raha hoe ohatray toa vola be. Eny se a, mihoatra noho ireny ary no tokony omeko an'se. Tsy voavidim-bola anie ry se ny aina ry Tsiry e. Raha sanatria maty teo za dia ho an'iza moa no niherin'i dada sy neny an'ireny e? Fa mandalova nareo any an-trano hariva an! Mba prezanteko anareo koa mantsy izay sakaizako izay. Dia nareo no mba namany ety. Ay kosa! Ka iza hono ny anarany e? Mity. Tena tia ahy izay tovovavy izay. Mafy loatra ny zioga nentiny tamiko nefa izy mbola niaritra foana. Fa izy izay dia be ranomaso an! Eny e! Za aloha, za no tena nampitomany azy ny tena marina. Ranomason'ny fitia ve? Ranomasom-pitia fa tsy ranomason'ny fitia. Nareo roa koa dia mahita lazaina. Azafady, ohatran'ny mitovy amin'ilay namako taloha izay ianao. Sa sao dia izy mihitsy? Fa iza ilay namanao izany? I Anja no anarany. Za koa anie i Anja ny anarako e! Andraiky ry Anja, hay ve dry ihany e! Fa iza aloha ianao e? Tsy fantatro mihitsy anie ianao e! I Amira ihany akia! Tsy fantatry ndry intsony aho satria izao sisa, izao sisa ny niafarako. Fa maninona loatra akia? Toa sady lasa boboka ataoko ity ndry no matory ety amoron-dalana. Izao akia ny niafarako satria nanody ny zavatra rehetra nataoko aho. Fitiavan'ny olona maro no simbaiko. Tokantranon'olona betsaka no ravako. Vehivavy maro no lasa hatramin'ny maso noho ny nataoko. Ary lehilahy iray izay tranomasom-pitiavany latsaka noho ny fampijaliako azy. Todin'izany rehetra izany izao. Tratra nangala-badin'olona dia nigadra. Dia vao avy nivoaka fonja mihitsy aho izao io. Andao amin'izay tsika andeha ry Anja. Zao aho vao tonga. Henjana akia le filaharana ao amin'ny banky ao a. Iza akia aloha no vadiko a? Ary izy indray ry Tsiry no... Tsy misy antony tokony hampahafantarana ahy re ry madama. Sady menatra fa za mpahalalana azy akory ny anarako. Velomina ry mivady! Oka aloha kia! Fa iza iny ry Anja? Namako taloha lesy iny a! Ohatran'ny tsy voavoanko marina ny tarihany a! Taiza ary moa no nahitako an'iny? Trotro lesy le zaza dia andao tsika andeha ka! Zany avy nen'lah dia esana saina be eo. Ranomasom-pitia. Ranomasom-pitia. Nosoratan'i Tojo Raymond. Reto avy no namelona ny tantara. Ralala no toavina, Eric Rovaniaina no tsiry. Miaraka amin'i. Lily no i Reine, Sofaniry no Amira ary Finadia no i Anja. Nandray feo. Mika. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Lily. Nandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA.